Raissa, raha mbô ho avy ndraiky olo aby hangataka anah zany amin'ny andro misy cyclone be tô, amin'ny efa voahomagna raha jiaby efa pare ôby, kara mafy rivotro zany, anah aby kara isan'ny vôlagna e, ravinanto avy andranomasigny avy any, ke mbola ho avy fô zare amin'ny andro mandrivotro be magnantô, tsy natokisako e, ratsy rô andro indreo e. Ary ranomasina zany somosomoegna izy kôfa andro misy cyclone magnanio. Mama, olo angala za zegny tegna olo matotry ary zare efa za-draharaha am resaka ranomasina zegny. Io tsy maintsy ho avy fogna ary izy tsy hevande aminakahy hely be. Ary izy koa cyclone magnanio tsy atahoran-jare hely be. Ehe, za boka rô miasa loha eh! Hanigny jiaby fa masaka, ary izy koa tsy karofa baka tsy halan'izy reto zare koa tsy avy. Tsy natokisako andry io eh! Hitanà mama, matoa zare nivolagna taminakahy nomaly hoe milaza mbola ho avy, dikan'izegny zare tegna ho avy marigny, ary regny re tsy nahaizako ôlo angala za zegny Tsary ndreky navandy taminakahy. Ary zare mbola tsary namotry koragna hoe tsy ho avy zagny. Eh! Raharaha eky izy teo eh! Tsy amboraha amin'ny andro sara zany tsy ahitagna fasahiragnana. Wa mama nahazo matahotro am hanigny zegny re tsy roba. Izy koa sagnatria tsy ho avy zare, maro olo am quartier ntsika reto eh! Amezantsika zareo akagny. I tsy maintsy lany fogna. Ary za ndreky raha isa agnontany anao edy eh! Jimo, ana hanambady Jimo idoko andranomasina igny sa idoko antsohihy aketo agnaofa tragno? Oh! Koa haraka ny vinavinanay roa zay ndreky mama, tsy maintsy hijogno andranomasina agny fô zaheo eh! Sady agny kony mama maro olo mipetraka akagny eh! Sady agny tanagny be zegny. Ana ndreky mama mahazo matoky fa tsy hijaly kabaka zagny eh! Izy koa zany vao problème ana, ana tsy hijaly eh! Fa zao izy zanako eh! Nagabaka fa sakafo hitsipitsipika aloha koragna satria andehana i ary zareo mbola tsy avy afaka mikoragna tsara aminaza. Hitanaza azy eto i tsy manambady. Ino moa ny hantony? Bikibo zah te bikibo anay aveke amizay tsy ko tian'olo bikibo zah. Sao de fô nahovoa kara zay tegna tsy tiako. Juste mama mais ke babako io moa tsary nambarana zaha. Mbô tsy tiako hena lesy ty izy na mbola velogno. Tsy ambarako ana lesy ty. Izy fanao za bazary mazagna magnontany za izy ambarako azy nalako zaza igny oza nefa na velogno soamantsara i tsy tiako heno baka na i velogno satria za tsy nikonteny tam za bikibona. Hitanà mama e! Zanaka zegny managna zo ahay babany ndreky mamany. Ke tokony ambarana za fô fisian'ny babako zegny sao de amin'ny andro afaka ny fanody za tsy haiko aby io. Mahakasiky babanà zany raisa ataovy mitovy amin'ny tsisy. Karaha nataoko aminazy io karaha nataoko tsisy koa nenah koa. Fa hevitra hampatsara tokantragnonà amin'ny olo ndingalanao aveke zany, zany fô atovo. Fa aza magnano ohatry za e! Za hitanà io fa voao. Ajay tsara vady, tiavo vady, avy eo aza mamonomono raha aminazy. Aveke koa raha tsy tiany aza ata fa manjary miady isan'andro anare. Hevitra hampatsara tokantragno ata. Manjary izy io, tokantragnonare. Tsy manjary izy io, tokantragnonare. Zany izy zanako e! Satria baka raha izaho e! Zafiko tsy tiako hitovy otrena azy ekeko. Ana zanako fa tsy nahay babany. Ary koa zafiko tsy hahay babany koa mbola tsy avy amin'ny eritreretika e! Dikan'izany ajay tokantragno na somary mafimafy izy io aka mijanona fô. Za ze koa tegna mahatsapa fa mafy marigny mitaiza zaza manokagna e! Sady antegna baba sady antegna mama. Mafy. Eny amin'igny ndreky anah mazy matoky mama fa za tsy agnaraka otrana tanao igny. Za amzke io mbô magniry mahita namako regny magnantso baba, mama, ankilan-dray aman-dreniny zagny. Zaho igny ndreky tsisy papa fa mama fogna. Ya mazy matoky anah mama fa ôlogno zegny ôlogno tegna mankatia zah marigny maty aminakahy magnano igny. Lalahiny ambanivohitra na zvaiaviny am-pohitra, mahaiky be tamagna e, ary hampilahy koa izy koa avy an-tanàgnanjareo akagny. Ary tam firy moa lera namezanjare anà? Humm am fôlo zagny e zare ho avy. Wah! Ary zeko fa amin'ny 12 e! Regny tsy avy hoy za. Wah mama! Regny miantso fô izy koa fa tsy ho avy. Ary matoa zare mbola tsy nagnantso za ziska zeo i. Zareo mbola ho avy fogna. Zama, asa ialanao de mifagnaribitika eke fô maresaka daroba zany ndreo e! Calme anao ny atao fa saomantsika ty Lazara mbo te hamitana trondro. Ma, mbô ino kolako hazonao am daroba mafy be i zama? Heke aminah mamahana tsara eh! Sô de latsaka ke agny enah lanin'ny lako eh! Saomantsika raha ty atao fa anao aza matahotra ty tsy misy lasa baba. Eh mandresy. Anao dia tsy magnano raha mampalavo fona hakeo edy eh! Anah na mahay milomagno manakôry anakôry antsika anaty daroba ka anah maty fô. Hehe, anao ka ty tazotazomy tsara foana zerikany marihitra anao akeo. Anao zay bôka mora disque koa hilomagno. Haiko ndraiky antsika jiaby ato mahay misaoma rano aby fa vitsay tsara foana zerikany io fa fa hitanao fa ho ratsy aiza magnalavitra zerikany aminao io. Aa reto niany baka tsy voatry toa ndre raha fa natako telo ty fihetsika tegna ana izy koa mbola le raha raiky fô hilomagno agnaty rano aa zany mbola tsy mandreraka za. Eh raharaha koa nisy tô zanako eh! Dika zany Léopold vadiagnanao ty? Za rô tsy tia misaratsaraka io eh! Anjay tsara vady! Oasa lahy ade! Mbola agnaty rano mbola tsika tô ato fa mbola aza ampiakesagna tso-drano eh! Avy an-tanety zay mbola magnazary fô tsika tsofiny rano niany eh! Oh aiza vokisana loatra lay io rô! Antsika niany rô roso lavitra eh! Mantiligny fagnahy rô igny ah! Antsika niany andrano jiaby egny eh! Votsovotsory tady io valy e! Nanakory ma raha iaka voky? Votsovotsory tady io valy e! Antsika niany zalahy e! Aô! Oa zalahy jamais! Le problème sto iato anie vay avy amitsika ato mora reraka fô hilomagno e! Fô ze tonga de efa votsôro tady io agny e! Amitsôro agny Josy io! Wa mama za ame zerikany araiky e! Ma raha tsy mety votsoran'ny zama i atsika ny ankodobo aketo za tô tsy madogno milomagno e! Sady enariko mitete marikitry zaho tô fa tsika tsy mila mifankalavitry tanara miola be oi. Anao anie Léopold fa nivolagniky e! Cyclone ho zaho mbola mandeha fo tsika agnaty rano ty! Tô koa rô tsy manjary raha ataontsika toy e! Tsy hainao marigny iada a! Izy toy anie tsy moramora fitiavagna toy agny e! Tsy hita lavitra mitady toy ekeo! Fa regny edy aza matahotra am toy e! Matoa izy toa fa jaliagna be magnatoy agny, tsy maintsy faty ho sarahagna. Ary manakory moa moletry aminao agny eda? Vao raha mamana e! Andeso toa vola aminao igny akao, arohy amin'ny andilagna anaha. Sao sagnatria dobo atsika, rendegny izy mitsikelakelagna ake fô fa tsy very. Ary toa basy vola e! Ary atsika sagnatria ny vava raha ohatra koa dobo, ary ako poketra toa ito raha atao vesatra aza milomagno. Avevery miaraka amin'ny moletry mandreo e! Manakory soa ianao? Fihezina amin'ny andininanahy sa fihezika amin'ny amboazoanahy fô atako agnaty sachet oe? Ehe, izy tô ndraiky faratany mamana tamy sachet ka izy tô rô arôdiko amin'ny andilagna anahy malôha e! He Léopold, za fa misy kakazo anah antsika io, sokanina ngiahy tsôna variagna loatra e! Oasa le! Sao mandranaka anah ko tô ihagny edy e! Efa hitako mipezipezindraha jiaby fô antsika zany tsy maintsy magnaraka daroba toy agny avy aminjay antsika tsy fefiky magnagny. Ah zalahy tô zalahy tsara roboako raha nanao toy eh! Jaly tsy jaly, malegny tsy malegny, daroba magnano ny akany, antsika ndraiky baka koa tsy mivatana, antsika tsaiky tsy dobo antsika, sady antsika haiko fa olo mahay rano jiaby, ambany vaiavy managna lazonatoka hilomagno agnatiny adiny raiky agnandrano zany mbola vitanare zany, sa magnakory ravady? Ehe izy koa lomagno za tegna tsy atahorako manko le biby sao de magnekitry antegna agnaty rano akagny tegna atahorako. O ranabavy e, tsy hivadika mahisa moa tongotra anareo zany. He bebaka iko ela hela agnatin'ny rano ka manjary mahisina fogna. Hein! Fa tsy lavitra antsika hiadandrindra iny e! Afa hiakatra tanety io ihany. Ah! Avy ihany antsika toy e! Ao! Ô Vale! Votsaoro amizay Josy fa efa hiakatra tanety antsika io e! Votsaoro amizay de miditra moramora mikinga ary tsika de tonga de mi-coste amin'ny tafiagna akeo. Ia, hay andraso fa asomantsika ty e! Ary za ialako amizay fa hagnano bitika aketo e! Ah miaraka eo amizay anao fa efa tsy de mihetsika loatra rano amin'ny canal eto ty. Ouii! Kôpakôpaka lamba jiaby tsy ndraiky legna eky lamba agnatin'ny sac eka! Ho an-Jagnahary ndraiky za mama tegna fa niomagna eh! Alors ka tsy kandeha, lamba jiaby tao efa nataoko agnaty sachet avy teo minjay nataoko tagnatin'ny sac. Ha! Zany anie tegna tsy afoizako zanako raiky io eh! Manana kingan-tsaigna hafahafa zay anao Nicole. Zay, ataovy amin'ny sisisiny amizay oh, alatsao amizay ndry sa Léopold eh! Alatsao ndry sa de vue azy moramora amizay de mi-poste amin'ny tafiagna akeo tsika. Ay! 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 Avy eh! Ataovy moramora amizay de afio amin'ny sisiny ary. Za mitondra koragna akao fa antsika malôha samby hisolo lamba apitraho lôlogna reo satria. Ty andro asary agnatin'ny ranomasina baka izy tô. Efa mivolagna zare tamy radio, tsy manjary mandeha andranomasina rehefa fa cyclone. Mbola nivandravandra fô tsika amin'izy ty. Hein! Are zalah mba mandiniha foagna amin'izy ty fa anareo mieritreritra hoe efa zatra rano de magnano kinangana fampilazagna. Aô! Oa! Zegny are iada! Atsika olo fa avy tô ke mbola manakory koa! Atsika tsisy raha atahorantsika zany! Magnanino ko mipody avy eo? Moa atsika tsy hody niany e, mila milamindamigny toetr'andro atsika vevo mody. Za amin'ny fa vahinitsy za vody za ndeha kopaka aby. Tsy anao raiky foana manitsy madamo ah zalah ataoko tsisy tragnontsika e anah misy tragno antsohihy eto tsisy havantsika taona raiky hipetraka aiza tsika an hipetraka am rafoazan'i Léon Paul tsy marigny baka zany koa fa azontsika vady vao miondragna agnaty lakagna tsika atao ohatry ny mahazatra Vla regny lahy, za matoky valay zaho, atokisako valin anakahy. Mazava ho azy zany valy e! Za tsy maintsy mifangaly bitika kely jusque am tany misy antsika. Ia, robogny ana zay zany roboko tatony. Ndao, ana koa latsaka agnaty rano ka banjaky very fa tekao ana. Za koa latsaka andrano tsy mampatahotra chérie e! Anao koa latsaka andrano, za tegna ho tafitomagny. Satria anao tamin'ny herinandro iny nampianarina nilomano tsy dradrarazana. Ia, zanako baka mahatonga za tsy lavitry amin'ny ragnao ake miaraka amin'ny zerikanina reto. Aiza laozanareo mifamaly raha ty? Makara amizay nareo fa olo jiaby fantanety ety anareo reo fa mifamaly agnaty lakagna reo. Zay fihezinareo tadiny raha io valy e! Sao andesin-drano agny lakagna io fa atsika tsisy lakagna ndraiky ndesiko mody. Oa zalahy e! Ii fa tsy tokony raha misy raha fihezigny eky e! Andrisa fa latsaka an-drano, aleo izy ke tsy raha atao taraiky loatra ke takatry zany miala kapo e! He! Léon Paul a! Antsika zeo mitoetra andro ratsy, tsy ohatran'ny ranomasina andavanandro antsika zeo io. Mila fehezigny laka io tsy zany? Ndesindesin'ny daroba mafimafy akeo, lôsiny io. Ataonao misy dikany aminay izy andrisa hely io? Ha! Fehezo valy laka io fa za tegna tsy matoky zany e! Za tsy te hamondro lakan'ôlogno amin'ny antsoy ty aketo. Tsy magnino zany valy e, fehitsika ty. Ya. Tonga eto moa zany zahay fianakavian'i Léon Paul Joro. Za mpivolagna baban'i Léon Paul, iada niteraka zany. De marikitry za aketo mama Léon Paul le magnano lamba mafana tô zany. Nanitsy takatr'oragna tany nandritry ny fotoagna lava be zay tagnaty lakagna. De rô iagny zaman'i Léon Paul. De angivaviny moa le marikitry azy io an. De toy ambadika akady toy agny anabavin'i Léon Paul. Léon Paul moa zany toy agny ilay anambady zanakanareo. Ke miala tsiny indrindra tompoko raha ohatra ka hoe tsy tratranay le lera amin'ny folo. Iarahantsika mahalala fa anatin'ny toetr'andro ratsy isika fa noho ny le hoe fotoam-bita tsy malemy sampona dia Nandeha foa moa zany zahay dia tonga amin'izao toeragna ifanomezantsika zao. Ka dia mamerina fialan-tsiny ho anareo zahay avy any lavitra. Eeh tsisy tsigny izany. Iarahantsika malala haratsian'ny toetrin'andro. Misaotra anah koa nampafantatra anare jiaby. Ela ndreky narignasako Léopold zany fa ny ahy za mbola hita maso azy ho vadin'ny zanako. Za maman-dRaissa, izy Raissa marikitry zahy. Fa papa ndreky tegna tsy namantsika fa za ndreky fa mavita raha jiaby. Ya eh izy tô moa zany efa fotoanan'ny fanomezana. Aminao ato misy tovovavy tian'ny zanakanay. Mifankalavitra toeragna misy antsika, zahay ambanivohitro andranomasigny akagny, areo amin'ny amin'ny ville ny Antsohihy ity. Mahita fivoarana. De noho ny fandehanan'ny zanakanay io mitondra Laoko, drakaka, makamba, sy ny tariny dia mifankahita matetika antsoy eto moa zanako ndraiky zanakareo dia nanam-pitiavana ary ny fitiavana zany iarahantsika malala fa anisan'ny lehibe indrindra amin'ny fiainan-janak'olombelona ke noho izany tonga zahay ray aman-drenin'i Léon Paul andeha angaho zanakanareo ho vadin'ny zanakanay ary tsy tongatonga foana amin'ny tanan'i Paul sagnatria ny vava Fa misy moa le hoe fanomezam-boninahitra anareo ray aman-dreny nitarihina dia tsy inona moa izany fa hoe vodiondry izany ka atolotra anay am-panajana ho anao reny niteraka izany. Kitapo nifonosana nahitan'ny ravinatonay masoandro. Mendrika homem-boninahitra anao ka zany natonga zahay amin'ny andro sarotra tahaka izao na foa zahay tsy nasakagna dianay izany. Mafy loza mandingy zahay tamin'ny lalagna tany fa niadivanay io loza io resinay fa nipidananay avy eo mbola tsy hay. Angatahagna amin-jagnahary ndraiky fa resinay koa loza io avy eo. Agnatin'ny vanim-potoagnanay sara moa tsika magnano ny tany rivodoza mihetsika angôvo jiaby ranomasigny aka. Ke igny izy natolotry mama Léon Paul aminao igny agny e! Ehe, mankasitraka anareo fogna mô, enin-kaja, enim-boninahitra izahay o, namezanareo voninahitry nagnantô. Mitomboa be ny alany. Eto koa zah magnome tso-drano ho an're zanakantsika re. Aharitra am tokantragno ary hitera-bavy hitera-dahy. Mifandifera zanako aby e! I fandiferagna i agnisan'ny fanafody araiky agnatin'ny tokantragno aka. Dikan'izany, mila mahay mifandefitry ary mila mahay mifagnaja koa. Ankasitrahako vadiagnanare zanako aby e! Tsisy tokony ho sakantsakagna amizany. Za manjaza ma mbola izy marikitry atsika io agny mbola zany hoe anadahiko izy io mbola misy raha tiagna ambara koa izy aminare jiaby de amezako azy fivolagnagna. Ia, misaotra anao ranabavy namehy fivolagnagna. Ia, ary faly dia faly zahay enin-kaja enim-boninahitry zao raha natanare zay. Na dia amin'ny andro sarotra ary tonga fô nareo. Midika zany fa tegna tianare marigny zanakanay. Nohon'izany, mitsodrano reto zanakatsika reto zaho de ho faty fisarahana. Enga anie ho lamban'akoho. Ary eto koa moa zaho hisolo tegna fianakaviagna magnatrignatry e satria mama moa hijanogno aketo, zah zaman-jaza no hagnatry ziskakagny, tonga akagny tsara, hitako place misy azy, tafipetraka agny, zay zah vo mipody am tanagna misy zahay eto. Ya eh eh, misaotra anareo fianakavian'ny Raissa fa tegna falifaly zahay, nody vety ny rano natsakainy ary tsy very maigny ny nisasaranay, ka eto aloha zany antony antsika malôha zare roa kely, sao de baka tsika mampirisika foana hoe mifankatia zareo, manome tsodrano atsika nefa ny am-ponjare tsy haintsika. Ke manontany anah za zanako lahy, Léon Paul zany, tianah marigny moa zanak'ologny i sa magnankôry rô? Adray he! Iada! Tsy azoko anie nareo e! Fitsoriko aminareo anie ny marigny, mbola tsy teraka, mbola tsy niboaka tambony tany teto anie zaho e! Afa nisaotra tam bokin-jagnahary tagny hoe vadiagnany nareo ndraiky Raissa e! Hay! Mazava be zany fa tianao marina zanak'anjare. Eto koa za mitodika aminao Ravinato e! Mba te tandregny ny am-ponao koa zahay. Magneky marigny ve anao ampakarin'ny zanakay ho vady mandrakizay? Eh! Lendeko fô tsy miaigny ambony tany aketo toy izay za tsy hanambady azy. Ke nohon'izagny, izy tegna tiako marigny ary vôgnogno za hanambady azy jusqu'en farany. Hay! Eto ary misodrano anareo amizay zahay mifandefera zanako aby e! Mahareta tokantrano. Irin'ologno anie nareo fa tsy anir'ologno ary mahita mitady. Tokantragno io iarahantsika mahalala fa otry raovan'ny akoho zegny. Are aka fô mahay raha tanare. Ratsy moa tanare ka hitanare mantsigny edy izy indre. Dikan'izay de izao, tokantragnon'olo hitanare maharitra ela be regny mifandefitry ary tsy mifamitaka. Tianay mba ho agnanjany koa hiafaragnanare. Ao, zay ny amin'igny e! Ke ataontsika amizay sakafo satria mbola meky hody reo i araka ny nambaranareo teo igny. Zay! Aza misalasala aminjay re fô na de agnatin'ny cyclone ry fanambadiagna tsabo raha tô fa aza misalasala tsika jiaby. Alefaso aminjay lamoziky. Aza aiza tsara be tany omboantsika toy are magnano izy adiny ndraiky mandeha akagny kanefa tsika zay kotikoteko fa adiny roa mahery ary rivotro magnano ny atany oragnandro tsy megny na tany omboagna lalagna omboagna koa tsy hita e karaha manjavogna be amin'ny daroban-drano sy fa mila voan'ny mal de mer afa te handoako ne ela ny ela avao ko lalahy be handoako am fandianana to. Calme anah zama fô tsisy raha tokony mahataitaitra antsika, za nefa misokany ato e, direction jiaby efa hitako. Na zany na tsy zany Léopold zavanao foagna fa ohatrany fa tafiditra am kinga hafa tsika ty, sao de tafivandravandra tany hafa agny fa andro io baka fa mihariva efa tsy fantatra hoe ary aiza tany misy antsika zao ty. Oay! Iada a! Efa impiry volagny ery ndraiky zama, calme calme nareo fa zay anie kisoa maranto iato e! Afa vao calcul anay jiaby zany tô lalagna magnato tsy maintsy eto zany lalagna imboagna magnaraka daroba aty tsika de mivezigny magnato mahitsy magnan'igny efa izy jiaby igny e! Azafady e! Solonareo koa za fa agnaly bitika aketo fa mangitakitaka za io e! Tegna fa mangatsiaka fa tsy digny aignanahy e! Hum! Ha! Isoloana am kakazo hely roy? Ah tsy marigny aminahy zany. Na lalagna andeha kôrô koa tegna gidragidra e! Anah rô za mazo mandeha rô fa na ihany koa latsaka agnatin'ny rano aka ao eky anah maty akao e! Sady za amin'io fa mangitangitaka amin'io tsy atahorako ho dobo fô boka antsika tô sady za amin'io tsy mahay milomagno koa sagnatria dobo eky Eva tô latsaka andrano zegny eky e milentika ekagny e! Aza matahotra be na ravinanto e, zerikanina namekenay fitse mafy egny aza vôtro izy koa fa ho ratsy. He tô niany baka tsy mety e vôtro e! Sady handry amin'io fa mahay haligny, mifagnantsognantso agnatin'ny aty ala tô, ma tsy mifankahita e! Léopold, manakory moa raha ty zalahy? Magnino moa zay tsy ampagnararanao io malay mazava be igny rô? Ha! Tsisy hevitra izy d'accord ôhatra tsika mitsibatagna magnaraka le agnivo be igny fô tsy maintsy magnaraka daroba am sisiny tokony alohantsika. Ah! Efa tegna tsy vakintsika tsony ranomasina topa be ty fa aleo tsika tonga de tsotra magnano ze ze toy ferin-drivotra ty andehanantsika agny. Aza de vokisina loatra fogna lay izy ama fô maresaka diantsika tony any e! Sitrany votsoro fogna zo agny. Raha azoko tsara zany, atsika tô tsy nahazo lalana nomboantsika teo. Zao izy zalahy e! Tany omboantsika tô rô tsary nomboako eky e! Mba tadidinareo miboaka avy ato kofa mangingigny darobo io zalahy! Are zalahy tegna dinihinareo tsara be tany omboantsika tô fa andro io haligny mandeha mikinga tsary nomboagna magnanto. Zao anaovanareo azy e! Izy koa misy tanety, atsika tegna hifify mô, akagny koa tsika mangalangala hegna e! Atsika ko mikodoba agnivon-drano aketo, maty e! Tegna marigny. Ma! Maty eky! Ma zalahy tsy to faty e! Aleo lasa to ampangalanareo sisisiny akagny fa maty marigny antsika tô niany e! Oa zalahy! Raha nialanà koa moa za matavy fagnaribitiky io ao e! Dobo antsika hiady e! Lanineo! Antsika le tos tsy dobo. Ny fisaorako anie sokoany io. Zao izy e, ambilao antsika topatopan'ny rano ty, zay hiafarany agny. Fa anao aiza ndeha mampiasa sokany intsony Léopold fa i koa tafitsy batagna tsy magnaraka onjan-drano ty, antsika rô misy raha koragna edy e, misy loza miboaka aketo, fa mbola fô antsika topatopan-drano zay hiafarantsika akagny. Reo ndraiky iadaha misy tanety e! Ary izy ndre misy karaha tanitanety maimaimbo reo ndre fa aleo afifoke reo lakana to de areo amizay tsika mizaha hevitra e! Ary fahitako azy zany mety misy olo reo satria ao misy doro tanety magnaripaka tsy maintsy tsy lavitry ao ry zalahy. Tegna fiorô eh! Mba faraparasiny atsika mba mangataka ampango aminjare, raha ohatra koa tsy ampango aminjare, vidintsika vary fôtry aminjareo ka andrahointsika antragnondreo a! Atsika amizany mba afaka hôgna fa tsika tô tsy hinagna. Zaza latsarina ty dia nagnatô eky e! Dia adiny raiky mandeha an-tanàgnantsika arôky efa mandeha adiny telo zay amin'io mandeha mikinga tsara no omboagna amin'io tsy haintsika fa adiny kinga tô i avy eo tanety volagninay koa Léon Paul e ana moa ndraiky nahita tanety i rô. Ehe tsary hitany akia fô tsy maintsy magnano farifary ihany fogna tsy maintsy mi-coste rô boka antsika tô niany. Maraindraigny koa tsika mandeha donc andeha satria afaka koa tsika andeha fô andro haligny tô misy problème koa tompo agnaty rano ato tsy maintsy misy matière eky ary andro fo may haligny sarotro ila ila magnosagna mandro haligny io ary cyclone tokony ah tegna nahenako izy zany io aniny ao marigny zany. Ana ko Léopold fa volanky ambola lôsy ny cyclone zao vao mandeha mangataka ravinahitra jaliny ilay baka nitsika teo tô le hoe mbotry milay SR zegny. Ah! Mampiditra fahasahiranagna amin'ny tegna. Eh! Ty mazana. Zany koa miady fa raha miraraka an-tany efa iaretigna fa tsy manjary raofina eky. Azafady edy, sao mba misy rano giahigny aminareo akao? Tegna ty giaka za zany. Ha! Akory koa zany. Ary tegna tsisy nampiditra rano manintsy akato. Oa! Ehe, navesatry clean aho araiky zany zama e! Ary ranomasina io baka hay be masira. Tsy mbô digninà moa za maha-mandra-pahazoantsika tanety rô ihany. Ehe, tegna sahiragna zaho e! Tegna tôdoko le mangetaheta ambony lakagna aminazy ary nandramako rano ty masira baka. Zany eky! Efa nandramanao raha ity masira? Nandramako baka izy ty ambarako raha mbô manjary giahy. Eh, koa tsy azo firy zany zama e! Raha fa ranomasina mbola nandramana ko! Mbola iboahany tokiky ko koragna ze zany olo fa tigiaka re mbola mimoehy fogna. Aza matahotro anah fa marikitry tanety rô. Akany any misy olo fangatahagna rano zany igiahinah. Moah mafy aminahy ke, za tsary tigiaka nagnantôla agny nahologno za, ary za tô tsy ampandeha an-dranomasy. Hollando! Humm! Maimbomembo olombelogno rô zany eh! Tegna efa reniko mihitsy zany studio. Mety fefiky ny Darobagan doko izy reo de nandeha aty. Fa hitanà ndreky Nando, tokony hampahafantarin'ny mpanjakantsika raha toa ho satraboka fa misy vahiny ho tonga. Fa magnimanitra izany. Joboka zare hagnano notafady avy hagnano andevo antsika. Zany no tegna atahorako aminazy. Ya, tsy magnino fa mbola azontsika andianagna zay mpanjaka satria azy mbola tsy mandry amizegny. Kia manankory zany? Tsy angahiny hely le man jiaby? Ya, tsy maintsy angahiny mihitsy zare, ambilagna anaovako azy. Mbola tsy regninay ry zalahy andrefandrefagna regny zany. Oy, tegna navy manafo jiaby regny, milomay mahazo tanety regny andeha milapa. Tairo basy tsika fa andeha komo sode tara fivoriagna rô tsika niany. Ah, mba ino loatra mahatonga an'izany vonjy taitra zany? Tsy maintsy ary zalahy miaramila regny mihitsy nagnano an'izany raha zany. Mpanjaka vavy! Misangana aty, mandalova aminay aty aminao malakilaky. Olana Française. Hoaniko vola ha. Izao anao an, tonga dia mandehana malaky henoy tsara raha ataon'ny miaramila ao zany fa iaho zao mbola reraka zao mbola tsy afaka mandeha mivoaka agny. Mahazo matoky anà mpanjaka fa tarignesako raha volagnin'ny maramila re aveke ambarako anà. Hoy anao zana. Salangitra e! Salangitra tsika e! Salangitra e! Ny antony amoriagna antsika, maimbomaimbo olombelogno antafiagna akao. Dikan'izany, misy vahiny ho avy. Ka noho izany, vatan-dehilahy jiaby, le mahatsapa tegna fa lehilahy, efa commence mipitsapitsa agnalankoanko e! Fa ny gars madiniky, ndraiky ny vaiavy, midoko atô amy lapa atô fa tsisy raha ilagna anareo agny. Tsara hanitra enà mpanjaka. Ah, tsara. Ahoana ny tatitra tagny? Maimbomaimbo vahiny amy tafiagna ka. Vatandalahy jiaby nandeha nangorogno ologno zany akagny. Oazala, aza be ky milatsaka reo e! Andraso tonga am sisisy izay vao re milatsaka fô mbola laligny kony misy antsika tô eto e! Ya, tegna marigny zany, aza beky misy milatsaka andrano anareo fa mbola laligny aketo. Satria za maregny lakagna zany mbola tsy mikasika mitsy izy zany. Ao, alatsao amizay ndry i Valy e! Kisakisaky kely azafady e! Sao tonga aty agny. Zay! Ao! De alaivo pondro io Léopold e! De zaho kisao amin'ny sisiny aty lakana io amizay ry tonga an-tanety ery de eo amizay samby mijotso moramora. Eh moa pondro io ngeza lah! Tsy kakazo lava be tao moa za tadiavina resany. Ah tegna izy mitsy igny hehe. Zay! Ambilà anaovako azy fa tondriky mbo haiko toy. Agnakisaka azy sisisin'ny tanety. Zay! Hehe. Tegna ela tsiny aminao Mese tena angamba zigny zay raha tsy diso za, le za manjaza zany. Elako tsiny fa nidôdy hôragna tsika niala avy tany Tsoy avy tagny. Fefika am tanagnan'ôlo aketo moa tsika io, izy tô mbola tsy hay fandehan'ny tanagna nafefika antsika tô. De noho izany aiza de misarasara dia loatra tsika fa tsy maintsy misy tragnon'ôlo fogna marikidrikitry tanety tô ihagny. Ela eh, tsonjoko tsika igny Tafiakatra am tanety aketo agny e, amizay mbô tsy marary vady sao de tsy ho tamagna amintsika akagny fô. Mahalegny tsy mahalegny am hegnitsika jiaby kipakipa ehe raharahako no ana fitiavagna vinanto tô e. Ouii, manintsy laza zagny Léopold e, tsisy lamba mafana hely aminao agny? Ia, misy ndraiky kony akato resa fô andraso antsika mahitahita tragno hely amin'ny tanimboantsika tô zay vô mangala izay agnaty sac akao e. Mbola misy kapan'olo tavela agnaty lakagna io e asa nihinjovy. Ehe, ambilà ka fogna fa io tsy magnino, maraindraigny antsika mody koa za mangala io. Ao, tsisy tavela tsony fa aleo tsika andeha amizay e, igny misy lalagna mazavazava iny arahantsika igny fa tsy maintsy midona amy tragnon'olo fô igny. Moi, raharaha aky izy toy e! Dikan'izany olo reto tsy ary tam tanety toy agny fa noho ny haratsian'ny toetr'andro fogna nahafefiky izy eto amin'ny sisin'ny tanety toy. Ma, atsika amin'ny olo tsary tatô tsy ndraiky foite eky, ambory zahi papa. Tssy! Tsy azoko mihitsy zena zany ranabavy e! Ino moa raha tokony hafaty antsika tô e? Vatandalahy misy firy olo matanjaka aby magnandreto zalahy? Vao manana finoana nareo. Antsika ko mahita trano dia mipetraka, kiana am Zagnahary ny fiainana. Maraindraigna koa tsika mizaha lalana mody satria andro ty efa ratsy. Zay eh! Are mekimeky re reo avy afara fa gidragidra tany omboantsika toa e! Sao sagnatria misy tavela anatin'aty ala agny na ohatra hoe salasala amizany? Aiza dia misarasaraka loatra fa aty ala tany misy antsika toa i. Tsofo ndraikindraiky izy pelaka a! Raha ôhatra zareo niany iaho ko mijanogno, anao alôha zah avy afara, raha ôhatra zareo ko mipody, namantsika jiaby rehefa raha tsika mandeha agny mandeha magnaboaka meso, regny ihany tsisy ipodianandreo agny, tanjognontsika baka mila tonga amy tanagna akagny zare vao mbela. Tsofo ndraiky souffle aminao za, zare ndraiky hono tsy mety mijanogno e. Mbô regnintsika jiaby mô souffle nagnenogneno te regny. Ya, moi zegny te kony mbô regniky e. Raha misy fivoriagna moa akagny sa vaovao eh? Tsy efa atsika moa tsofanjare souffle zany akagny. Ah! Heleky zay nivandrivandragna moa tojo dahalo eky ndraiky toy eh! Tsisy tahorantsika zany fa samy vavaka am-pony. Zao anaovantsika anazy e, aiza misy mavozo an'izany fa atsika miresaka tsotra de mangataka fagnampiagna aminjareo de vita. Mijanona! Ah! Regninareo zany, ô mijanona na aloha o Léopold e! Efa misy mivolagna zany. Ia, mijanona baka re fara, aza mikarasoka, aza mikarasoka ke reo. Aza misy mihetsiky. Eh, atsika tô niany azon-draha atsika tô niany eh. Tegna marigny zany. Araho ve kiraha koragniny zany edy e, aza mihetsika ery. Ao, ery Ravinanto ndraiky Léon Paul. Anao rô loha laharagna fiarovagna vadinao e! Satria raha tô ohatran'ny tena fanahirana antsika izy tô amin'ny farany. Ary raha mahagaga ne zare vôlagna mampijanogno antsika io tsisy hita e! Tsy hay hoe aiza tany misy zare. Ary za hitanare ty giaka, asa hoe mba mety hangatahagna rano zare zany akagny? Eh mbola tsy afaka marigny moa ty giakanao igny? Eh eh zare miboaka akeo ataovy laharam-pahamehagna malôha fangatahagna rano amin-jare. Zay! Misaotra betsaka anare tonga aminay eto. De fandaminagna, magnaraha môramôra nare fa sao de voatetiky misy taorignany. Ya, magnanjany koa ny aminaha toy. Zaha ve farany. Tandremo misy magnano fihetsika hafahafa ka hilefa. Mampitandrigny fa voatetika e! Namako alôha fogna arahanare ze tanimboany. Fa agnaty atiala toy namanay aby izy toy agny. Jodeke misy minehaneha sanany te hamono tegna milefa agnaty ala agny, voatetika e! Namanay aby izy fa nambarako terena agnaty ala agny. Eh eh, zay toa baka tsy mpagnano ratsy, ke zay koa mba magniry hiakatra tanànanareo zany, ke tarito ary lalana de hiaraka andeha tsika e, fa zay ndraiky tsy olon-dratsy zay fa. Ologno nafefiky ny andro ratsy hitantsika moa malegny magnano ny ataony de nafefiky ny tsiko aminareo amy toeragna toy ato. Sode tsy hainareo agnaran'ny tanàgna ty, Nosindoza agnaran'izy ty, de efa hainare dikan'izany. Fa sakave ambara mialoha fa fisikinagna anare tsy maintsy magnano tanety ô! Izy koa fa tonga amy lapa agny, tsy haiky eky manankôry fandinihanareo azy aminjagny fa fa zany izy. Ia eh eh! Afona regny zahay jiaby am koragnana rery any fa kanefa mbola lavitry moa toeragna misy are zany akagny satria zahay ho ato baka fa ambony te giaka. Oy! Mba ino raha koragnina ry zalahy reto? Za manjaza teo nangataka rano teny tsy fantatra amalianjareo azy. Azafady eh! Tsy hainay raha volagninareo. Raha nikoraniko teboky tsy nivalianareo. Mbola lavitry moa tany misy ery akagny zay tô hiato fa maty ty higiaka. Zany raha nikoraniko teo. Aa! Anà mivolagna ty higiaka igny, tô rano zany, tonga de giaho. Ha! Tsy ndraiky rano avy agnatin'ny babako. Hafahafa koa raha tany misy zahay toy eh! Na agnarany fogna Nosindoza eh! Giahagny fo kay antegna ambory. Aty le malaky ngiaran-tsofofofona tegna. Aty le fa nagna firaky taona ako tsy telina azy niany. Ya, ya, ah, ya ô, aza mamono ô. Aa, haiky aminà ao edy e. Diso atao amin'izay raha kofa lany raha nihoanina tagnaty zigny ty. Ahahaha! Ouhahaha! Akory naky e, izy mitomagny ty higiaka ty. Namezako azy agny. Azafady e, rano nino moa namezana azy teo igny? Aa, zany moa raha tianao e, aferon'ny voay ingahy nigiahinao io. Hela baka nivandrivandrana reke tô jereny any. Oy, aferom-boay eky, atsika tô zalahy e. Zao izy ramose, anao mitariky lalagna aloha kaka i. Zahay donc lagnilagniny aketo fa are manjary mandeha e. Ha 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 ha! Tsy hitanà moa mesy lavalela tô mila ty hilinteky am tô tendanà io? Sao dia tsy enà ramose o, tsisy milefa e ary tsisy miala zany, koa tsy mpanjakanay mandefa re mody tsy mahazo mody, mazava zany? Aha, are fa eko doko solontegna misy toy agny za manjaza eh, areo ndao aloaloaka fô zahay doko hipody lagnilagniny eto doko nilagniny fagnateragna eh, de areo mpinday meso alôhaka ndraiky afara reo ô, tegna mbola vô mpakabady zaho io eh, andeha hamelon-tegna zay ndraiky madamo anah fô zahay doko hipody eh. Zao raha ambarako anah ingahy mikapokapoka hely toy, sofinay doko mila alina an-dalagna toy. Akôry! Tsy tehiko sofinay! Eh eh, oa! Hetsika toa ihany moa iadara nanjary andevo koa! Anaro aza mikapokapoka akia malôha e! Zay tany indesan-jareo antsika malôha zohizohigny. Agny koa mizaha hevitra. Tsara hanitra na mpanjaka. Tsara loatra. Fa ino loatra raha mitabataba an-tokotany ao zany? Misy vahiny maromaro hazonay ka mpanjaka. Zareo zany tao amin'ny tafiagna tao. Afa nasesiny avy tagny zany zareo, afa tonga an-tany aka zareo amizay mpanjaka. Ary tsy vitan'izany mpanjaka, ao ny lehilahy, ao ny vaiavy, ao ny hantitsy, ao ny tanora. Ka izy io ma zany efa nagnontanianareo tsara hoe ino gn'anton-dian'ireo negny aty? Zareo mpanjaka natopatopan'ny ranomasigna avy tagny, de niakatra antsika ato aminjay zareo zay de hitanay avy tagny de nasesinay avy tagny. Aa, tsara loatra zany, satria manko Mila olo atao sorona mihitsy tsika amin'ity tanàgnantsika ty satria izay raha hitako ato angatahin'ny masina amin'ity tany ty. Olo anakiroa izy io a, lehilahy raiky, vehivavy raiky. Tegna misy olo tokony agnanaovagna zany mintsy ah mpanjaka satria misy tovovavy araiky zay ao de misy tovolahy araiky koa ary mbola fanambady zareo tegna mendrika agnanaovagna zany mintsy. Zay! Masina mihitsy nagniraka an'zareo avy tagny io raha azoko tsara. Tonga de efa amboarimboaro zany fatagna fanaovantsika sorogna io de ho hitantsika eo anaovagna anazy amin'ny herignandro. Ho atan'gn'andandeha fo atan'gn'agn'olo. Zay araka ka! Mahazo mandeha amin'izay araka nareo. Mpanjakavavy! Ahoana mpanjaka? Misy hafatra ampitanao amin'ny miaramila reo. Asia voasoriny lamban'ny vahinintsika jiaby de isoloy lamba fisikinintsika aty a-tanàna. Dikan'izany atahotry fisikinigna antsika toko olo voavy re. Oh nalaho mal. Zaho mila voasolo niany niany zany lamba zany a. Ya voaray mpanjaka. Mahazo mandeha amizay araka anao. Tianao. Maty za fa aza atao magnan'io ao, vonjeo za Zagnahary e. Alefaso aminakahy aloha izy. Toa ny na aha. Oay e, oay e, maty e. Tsy afa-nisy eky vazananakahy zay. Tianao. Oay, aoka tompoko ô, vonjeo. Mitsangana le zela, ino mampidebaka an'ilay eo? Ha ha ha, Lefa, andeha zala, endako mafy anao niany. Oka, oka zay fa fona tompoko ô. Tsisy an'izany ka e, tsisy izany eo, tininao. Eh, ok edy zay oe. Oa, eh ya, eh mpanjakavavy, tsy maintsy mba ianaragna hely tombok'ondry baka vahiny voavy reo. Sady efa helahela anie za tsy ary namango tombok'ondry e, sady za iny mbola mahay miady e. Zao raha ambariko reo e, afitra tamin'ny ampanjaka avy tagny, alagna zagny lambanjare tahotry fisikinagna antsika tô, izey kony zio e, tsy mila hela, niany niany, ze de ze. Bon, voaray mpanjaka vavy. Ya, araho ny teninareo. Zao raha volagniko aminareo, izy koa fa tonga amin'ny lapanay ato, mila miova fomba. Kay noho izany, hirika ny mpanjaka, mila misikigny lamba mitovy ninay reto anareo. Kay le ho any tsy magneky zany, tonga de efa tsikalagna amy kakazo reo hagnembôzony tapahagna avy hatrany. De tohiny zany, le tafisolo lambanay reketo mandeha migiaka fermoay rô hon, tsisy mikadramo aketo, mila lany fermoay agnatin'ny jogo rô hon. Zay. Hitantsika moa zany fa tafilogno amin'ny tanànan'olo tao tsika. Tsisy raha manjary raha namaizandreo tsika. Lakon-dranomasigny tsy masaka. Avy eo misy drakaka mbola velogno atopon-jareo avy amin'ny la fenêtre avy eo. Regny sakafo mba namezandreo antsika akato. Lamba sikinigny moa efa tsy haiko hikoragna izy. Ke raha tiako koragniny de ty. Nazon'ny dahalo antsika tô e! Ke hiketrika antsika zio ty, hitady hevitry ilifantsika amin'ny nosy misy antsika tô iagny. Ke azovy no mbola mahatadidy lalagna nidirantsika tamin'ny nosy tatô igny. Satria lagniny le tafilefa Magnavotry le mbola tavela akato. Azoko antoko lalagna jiaby nandianantsika regny heky aby jiaby fa zaho ko raha ôhatra milefa re tsy takatra za he tegna marigny izy ke zany fa le problème anare he hentagna aby reto ho tegna tsy haiko atao areo e ary sarotro aminahy andeha manokagna e satria ho ato iadantegna nintegna vadintegna ery zama ray aman-dreny jiaby raharaha karaha hitako tsy de milamigny tsy karaha hitako tsy de milamigny tsara be zany saignanakahy hipetraka an-tanàgna agny e Za zereko fogna agny ery minitsy akagny raharaha a. Eh eh ny ato boko mbo kara zagny koa haiko be za ko mbo lefa tegna mbo tsy takatra zare fa ny anare tavela aketo fo ny atahorako ary za toa mbola tanora tegna mbola mavita milimoeo aby regny sady za tany tsy hitagny raha mpisaoma bôly mbola matanjaka ary izy ko mbola amy lalagna nanisianjareo atsika igny mbola vitako tsara be milimoe ziska akagny amy lakagnatsika akagny. Eh eh, ary eo ade mbola matanjaka, tsotry zahay tô tegna vondraka eh, he be zaze koa miloha helahela tegna sesika eh, tegna mandigny sitrapony dahalo reto fogna kay na hivonogno na hatà ino eto eh miambigny ny rariny, ary vadintegna tsy raha mahababy antegna. Mbola antegna aby matanjatanjaka toy zay izy. Kinay mihinagna sigara ave matify tratra tsy tavandregny. Moramora anah ravady, aza kely ny fil jerena fa vodoboka am baffle, za hitanay mbola za hitanay mbola matanjaka marina, ohatran'ny saka za mandeha. Ehe, mivavaha mafy fa ketsika mbô tafiboaka agnatin'ny aty ela be tô mô atsika koa tsy tafiboaka akato maty ato eh tsy ahita havagna eky eh. Za tegna mahita hevitra e! Satria boka tsika koa hilefa araikiaraiky, tegna hitanjare ale zany atsika haligny atsika mandeha, amin'igny boka zare mbô mandry, efa zany edy e! Humm! Afa haligna de tsy ka hitanjareo igny. Ke ino volagnanao hoe tsy hitanjare tsy ka haligny? Hevitry hitako, aleo tsika magnano namanjare tanteraka tsika mihôsihôsy aminjare fa afa za draraha. Atsika aveke mody aminjay mivaky. Hein! Sao dia efa fotoana lava be ndraiky ela loatra zany Monsieur Etienne? Tsy efa adinantsika tanàna niaviantsika izy koa tsika hiamby fotoagna lava be zany? Tsy maintsy miditra aminjany atsika. Raha ôhatra tsika ke hagnano mekimeky hiala akato, tsy maintsy misy matière raiky fogna. Fitaovagna zahavo atsika ze tsisy. Zare pelapelaka sabô aby re misy aminjareo jiaby. Zahavo ze o. Lambantsika jiaby noroanjare ndesinjareo akagny. Atsika ze ampanaovinjare lamba tsy manjary be to. Naho fisikinagna antsika miakatra antanagna misy atsika akagny, mahamegnamengnatra raha magnantoy. Zao ary e, zavantsika malôha raha atanjare satria ohatran'ny tena ho lasa vahoaka atao baka tsika koa elanela. Dia moa ve ho tadidintsika amin'izay na hoe mahatsapa tegna hody antsika koa helahela miôsôsy amin-jare akato? Tsy maintsy ampinanin-jare raha maloto baka antsika. Zava antsika teo nampigan-jareo aferim-boay igny. Tsy nambelan'ny ery zalahy regny koa tsy lany aferim-boay tagnaty jogo kakazo taroa igny. Mazava ho azy fa tsy maintsy mbola misy maherihery vaika an'igny ampigan-jareo antsika jusque adignantsika tanteraka tany nipoirantsika. Zany hoe mino tanteraka fa mety avy an-tanana hafa ologno mivezivezy amin'ny tanagna aty io dia nazon-jareo dia Izy tsy mahatsiaro mody io e! Zao izy, fagnahintsika, tegna hoe ataovy hevitry tsy havery azy. Raha ôhatra ke very fagnahintsika, very tanteraka mety tsy tafiboaka akato lahy ty. Le mbola mahazondraha hotretako toy agny, manotohina namagna, beka mahazondraha tsika mody akagny. Ma ajanony koragna zany e, zare ko nahavy io e, zazandreo ana fambory e, io foaty zah tô. Misy te hihinagna amareo ato sa manankory? Arebaka koa misy te hihinagna mbola voazodraka zay akato. Antomby araiky. Ehe, hatreto aloha mbola tsisy te hihinagna. Fa amin'ny magnaraka, raha ôhatra re komandantsika draka amin'ny la fenêtre io, mba alanare hintsy izy fa zay ho atoko ny vaky vankekitry izy io eh. Tsy mila ampianarina angaha zahay. Moa eh azafady eh, koa navintsy ery izy igny. Tsy magnino mba zany na tsy fantranare ya fa marigny. Minehaneha mandeha am tanin'olo ve very faty? Ary aiza moa le vady vao igny aiza? Tô zahay ramose ô! Allô tonga de miboaha malakilaky ianareo e! Ha! Taraiky! Atsika raha mamana e! Zay doko edy e! Eo re fô zay avy an-tanàgna ndraiky hitanay tsara filazan'ny fokonolona ndraiky mahakasika ireo atoy. Zay e! Veloma re! Ya, ok, veloma zanako. Azovy moa nivolagna taminareo hoe avoto re. Sa mila tonga defa tsy tegna ambozo? Zao izy, antony nagnaboahagna anareo roa io, are io ndeha tasorogno arôhogno dily tegna ambozogno zany. Satria boka tanagnanay tô mitady ôlo ata sorogno fa mila ly tanagnanay tô, dikan'izany are roa ata solon'ny sorogno io lily tegna ambozogno. Malakilaky anareo tô de miboaha e! Za tsy andeha ambilanareo za fa maty e! Hipody fogna sitrana e! Ary manakory zany e? Malakilaky lesy e! Ha! Oa! Aia! Oy e! Oy e! Anareo moa tsy andeha ary atako aminà sabô tô niany e! Aza vonoina la vadiko e! Ia e! Aleo fogna antsika e! Ary mandehana moramora basy! Oy! Fokonologno zalahy e! Tsisy magnano lambana raiky e! Maty eky e! Tompo ô! Vonjeo izahay lahy e! Mbô zambera io foaty. Tompo ô! Zahavo zahay atoy ato ô! Salangitra e! Salangitra! Miady voan'ny mpanjaka tsika. Hela nanaovanareo azy zay fa tonga de ta veloma tany sy ny lanitra lesy e! Izy koa fa namaty agny, tsarovy tsara sao ranakahy, ary volagno amle zay tany andiananao agny miaramila matanjaka zaho. Hitanà va iavy? Hitanà meso amy tagnanakahy to? Sakafo safosafotsy rabe fa tony ihany milentika amy tendanà. Mazava zany? Azafady la ramose ô, avotsorinare zahay fa aminay ao akagny ndraiky tegna misy homby e, afaka amegna anare. Misy homby honina aminjare leroa. Misy omby pelapelaka anare solon'omby eto fa tsisy omby avy eto zany. Ao, tendanà tonga defa jigalagna am kakazo eo, tonga defa lintaigny baka anà. Ata manakory ata magnan'igny moa zy? Ia, malakilaky ngiahy anao. Ia e! Veloma anà serio e! Ango antsika fogna hita fa tafilaza aminay Riyad. Eva Yaveh, Eva Yaveh, tonga defa tavoakeko anao e, avy akagny re mifankahita. Oa! Aza atao magnanjagny, anareo ko lala mbô nateraka vaiavy e. Za tsy nateraka vaiavy zany, na vaiavy niteraka za fa tsy hitako mihitsy. Malakilaky enao e, baiko ny mpanjaka ko fa minenagna lintegny, tsy maintsy lintegny enao. Ehe, tsy magnino basy e, izy ko fa tô ny anjara sy ny lahatra tsy maintsy tanterahigny fogna. Amma, manakory sa tegna hifaty antsika zay to e. Ma za kony fa miandry meso andeha mitendra anah fô kony e. Eh! Manginangina amin'izay fa aza mikorokoragna eky fa mpanjaka fa miboaka zany. Tsy regninareo raha nagneno tegny. Zay! Misaotra anareo vahoaka ze vory manatrika an'ity sorona ataontsika amin'ity andro androany ty. Efa ela manko tanagnantsika ty misakaraka lion'olo fa tonga izy androany. Ao, moramora maloha, moramora, salagnitry, aza be ko mitabataba. Magnontany anareo za miaramila a, efa nampisenareo ma io ologny reo sa mbola maloto avy amy tany nombany tagny? Mbola tsy ary nandalo ny rano zareo mpanjaka e! Ndeso agnaty rano agny maloha zareo, rehefa madio avy agny de ndeso miverigna megna aty amizay. Ao! Ao ariky! Mandra-pahavita ny fisehan'ireo avy agny, mangataka fikambanana anareo tovovavy. Hagnano vaki-drazagna eo aloha am devant eo. Malakilaky nareo e, vita fisaigna tonga de varignareo kabary ty tonga de lentambozo. Ia e handeha, tegna raha fa hifaty feky antsika toa raisao e. Eh, na za hitanà iny kony bebe tegna fa malemy e, tô eky andro iaignagna farany zegny eky e. Ao, tonga de fa milatsaha agnaty rano anareo. Mahay milomagno ma nareo sa tsy mahay milomagno? Anareo boka kofa tsy mahay milomagno tonga de ropotika ny vato taizagna anareo. Ah! Mahay zahay sefo mahay. Ao ary, ataovy malakilaky fisaigna nareo milatsaha akany ary. Mandra-pahilanian'ny fandrama ho anay tô, mila vita fisaigna nareo. Zay, milatsaha akany areo. Aleo tsika tonga de fandeha tototra ereo sady mihinagna fandrama io. Zao edy izy nandoa edy e! Toronady mikary fandrama igny ihany fa nakaha araiky taloha ka tegny edy e! Ah, tsy magnino zany e, io raha fahasantsika mintsy. Akory sa zarendry varivariagna ao aminà fandrama ambodibody kakazo rô iay. Mahay milomagno moa natoa sa manakory? Ma za ndraiky tegna mbola mahay milomagno e! Mahadigny jibiky. Ia, mahadigny ndraiky za fa tsy hela edy e! Ao, atsika mba tsy handeha e! Izy toa ndraiky tsy mahatsabory edy e fa vavarano. Atsika mitsipiky aminazy toa manaraka rano toa fô tsy maintsy tafiboaka an-dranomasina fô tsika. Ah! Ke tsy kadobo tsy mbo hilefa agnaty ala hely aby io. Agnaty ala aiza koa e zare ve agnaty ala toy ato e. Tsy maintsy midriboka etra reo tsika fa zare tsy agnaty rano agny. Aloha ke tsika fa natao ihany mbola midagnaka aty ko e. Ia ô allo basy. Anah koa lolo tssss anah ty moa nivadiky nataty fandrama koa laolo alaivo raha lolo fa tsika koa mimeky e vahoaka zay maro miambigna antsika akagny. Ary antsika nianko vao tsy souffle auto tsy lany reo fandrama igny any e. Aa ary izy ko magnanjany tô malao sakafo tany ho any. Zay ary anah mahay raha tiako ninah ro hampizy hoe atao fa mampizaha raiky aminahy to. Hein, za ndraiky izy dio mandiniky ko vita sorona io tsy maintsy handroso aminjay boka tanagnantsika. Satria hira takin'ny masina. Sady mpanjaka nefa ny tena e! Raha ohatra koa misy olo atao magneky atao sorona dia tsy maintsy hanambady zany mpanjaka ary tsy maintsy alainy vady amizay mpanjaka vavy igny e! Tonga de poesa zany. Hehehe! Tsy maintsy hihinan-tegnany koa boka amin'io. Omby firy koa ivonogny aminjany. Zao roe, ndamo aloha zavoe aloha ny secret fa sao de visa fisaignan-jareo. Papilany any fandramantsika ato arô tsika ke zare. Aa tsy ko magnanjany ba se milaza andeha aminjareo any. Tegna afa-dranomasina tsika zany re sa? Satria bôka tereniko masina mihitsy rano toa satria raha tena misy toa hely za zany. Manakory atsika? Aleo eto koa ny antsika agnantony lakana rô mbo misy aviantsika akagny baka. Andeha tafiagna fa doko antsika e sa andeha agnatony lakana? Eh, antsika fa andeha agnatony lakana rô na lakana loaka na lakana magnankôry fa antsika tsy maintsy tokony rô fa gne misy aviantsika an-tanagna akagny. Aleo ampiasa antsika fô andreraka zalahy sy toy e! Eh, tady voan'ny crampe mihitsy koa za zany raha saintsaigna tsy voan'ny kenara zany fô ela tsy natako bôka milomagno ela be toy ihany. Na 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 mbo maregny reraka ke za vaiavy be tô tsy ho reraka, ma za aloha babena fa tegna fa tsy mahatonga hegny e. Ouii! Aleo mamono antsika fianakaviagna raiky toy e! Tadiavo fa reraka eky edy faty. Pelaka! Pelaka! Oh! Tsy hita zala zareo e! Tonga dia efa nanjavo. Atavy sérieux. Sérieux? Maty zalahy tsika babe e! Aleo zalahy tadiavigny zare zay mbola ampanafana an'io e! Zay! Aleo basy tsy koa tonga dia fagnaraka lalagna mivalagna igny e! Ao arahaba sy lalagna misy ivavehagna tsy akagny ake. Za ko ro tegna nagningigny tam raha igny e! Tsy efa naty eky ry Léon Paul ndraiky Ravinandro zay sagnatria ny vava ma? Za koa nahita azy regny tsy ety nipody igny ehe donc fa naty eky e! Ravamainiko ny raha natandre tarô igny e! Za mitsitika avy amy la fenêtre te hagny zare nikafonkafo! Za zala matoky izy regny rô tafilefa e! Regny tsy nahatsatra raha tarô ny Ravamaigny. Ma, tegna angatahigny amy Zagnahary tsy maty zareo e! Fa le antsika tavela akato manankôry e! Eh, ravoravo ako zany zany koa tsy voatetiky ry Léopold regny e! Fa le tegna olagna bak manankôry fomba hialantsika agnatin'ny aty ela be tô. Le ota Léopold sy Raissa tsy voatetika, tsy maintsy antsika ato amin'ny figadrana ato koa tsy maintsy atao sorona ery solon'ny zareo. Ooii! Tena lasa saina mihitsy malôha za io e! Eh! Moa! Oh! Mi avy iny koa zareo e! Calcalme fa sao de misy kabary mandalo koa eto ny any. Hein! Ravoravo baka nareo zay satria tafilepana manareo roa igny. Tegna tsy hainay fisian'izany tompoko. Na zahay ato mieritreritry hoe afa anaty namanay regny. Tsisy maty zany ingahy ary tsy maintsy soloagna zare nisy losogno akagny igny, soloagna vaiavy ndraiky lalahy ndraiky koa ingahy. Ao! Azovy tantanora eh anao anarô vaiavy rô viataona. Oa, za mo aza ta magnanjany edy. Hafa tsy maintsy zany ka! Malakilaky ianao. Oa za tombo la oa. Aa anah mbola hamaly? Tonga de falako aminah sofinah zany tsy anah. Ma il faut ateky antegna tô eh, aza magnanjany lah eh. Ao, fa pare vaiavy igny. Azovy koa lehilahy indesintsika aminjare re. Aleo tonga de faly antsika le mahia hely amy ry zoron-drimba reo e. Tegna azafady maître e, aleo hilamina tsara mihitsy aloha ty e. Eh tsisy mety maître anah zany ingahy, aleo boatina malaky. Za handeha agny moa maître ho vonoinareo sa manakôry? Olo tazoriny zany mo aminah nga amegny hanigny, lintegny tapahigny ambozo, mila raraka am tany li, malakilaky enao e miboaka ao, ino mbola mampidanadanaga lah. Ya, manjary miboaka malakilaky anah ramose fa efa zay sy ray aman-dreny reo tavela akato, manjary mampiko aminay koa raha e, aleo reo miboa môramôra fô fô araha sitraponjare. Andao ary tompoko ô, noho izany ny anjara tsy lahatra e. Oa mama oa akaiky nare zay vonoindre mama. Oa lahy aza tamagnan'ela zanako mifona lazahy zanako aza tamagnan'io oa zanako. Eh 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 madama a! Zanako atasorony tasoronareo ana leroa tegna efa lôsy nilefa zare ravoravo anareo reto leroa reto tsisy lefanjare zany tsy maintsy voalenta fô regny any. Ao malakilaky tonga defa magnatogno agnivo arô. Haa marasôra ho aloha toy. Ma vaiavinjareo amin'ny maro lava nify magnan'igny aza ny adako keriny raha magnandretsy ndraiky fa io fô hafaty zaho eh! Ambory laza zany eh! Eh, agny vadiko zay maty eh! Ma tegna mafy aminakahy eky eh! Ah, moramora anao madama fa igny efa tombok'andron'ny valiny. Fa raha ohatra raha ohatra manana eritreritra hoe mbola nahavitaigna izy, tokony mbola tafilefa ohatran'i ry Léon Paul igny koa. Fa anao aza malaky mitomagny malôha fa mivavaha ho anazy ndraiky fanahiny. Raha ohatra moa zany tafilefa izy de zay zany. Fa olo tsy maty tsy amin'ny androny zany e. Oka zay mangina kiragna ô! Na zanako losokagny agny za mahay magnamboatra fô oka k'zay mangina. Ya, malahelo koa ne zaho hitanao io Cécile nao e, fa atao manakôry, zanaka antegna vavy akagny, fa io moa zany izy nivolaniko teo zany, tsisy olo matimaty foana zany koa tsy amin'ny androny, zay foagna ataovy agnaty lôha zay, koa tombok'andron-jare niany, lôso zare. Matoky ndraiky za fa zanako iny mahay milomagno, rano zany tsy ampianarigny igny. Ao! Maty manko masoandro ty amin'ny andro androany ty. Dia tsy mety amin'ny masina i sorona ataontsika androany ity. Fa aleo vonjentsika maraindraigna zany io masoandro hipotsaka igny anaovantsika ny sorogna ka mahazo mody aby anareo maloha amaraigny tsika mivory eto ndraiky. Efa mampitandrina anareo tsara iaho miaramila a! Tandremo sao de misy tafipoitraka ry zareo io fa mahazo raha aminay tsara nareo ao! Ataovinareo tsara ambiny tsara reo babo reo mandritra an'ity andro aligny ty. Ka nanankory zany? Efa mipariaka baka vahoaka reo. Samy nody am tragnony aby. Ke zay io ty hody hely e! Andiana baka zay satria tegna tiana. Anao edy rô zay lalao atrakagny fô Mbô hisolo anakey tokoa za fa za koa mbô te hihina koa e. Ah ingahy ty zalahy, ino moa raha mamekimeky anao? Mbola ela ko niavian'ny maraindraigny e. Ao, ingahy aloha toaka io e. Sady reny e tsy afaka milomay ry io e. Fa iavia bota be magnan'io, avia ingahy mahia hely magnan'io try tsy pipiky io, i tsy afaka milomay ry. Fa raha ambarako anah fogna tapelapelaka fiezo tsara zareo. Zay izy fa za andeha e, za ndraiky tsy ela avy agny. Ok, nda basy anao e. Aretigny agny ko magnano sary lefilefy kakeo, tonga de falako aminjareo sofinjare satria tsy hay hiaiky. Ao le e, oh oh, ao lesy e, anao sakafo zahavako tady amin'ny hongotrinazy sao de efa nivaha fao, magnano raha votsibotsoagna anakey koa. Izy io anie tompoko efa nataonareo faty maty efa tsy afaka mivaha tsony e. Eva eva raiky ty, aleo boa malôha hongotrinah koa zahavagna koa sao de efa nivaha koa le aminah io. Na hongotro anah efa ho lany ny tady tô marary kony zila lahy e. Zay, pare tsara izy ndreo. Afaregnareo kabary tao igny marandraigny tonga de efa mandeha lentam-bozogninareo tonga de vitareo e. Fa alohalohaka zany ndraiky malôha za somary sotrosotra toaka hely malôha fa koa tsy zany za tsy raha mahambigny ireto niany. Nicole a! Zao koragna e, tsy maintsy mizaha hevitra i Lefana satria raha namana izy tsy maintsy ho mamo an'io toaka mahery be io. Zao izy e, ary aleo basy antsika hifagnamboho e! Vahanao tady amy tagnako ka, atsika hifagnamboho, ninakave vao vaha, vahako amjenina. Andao ary Nicole fa tsy maninona zany. Atsika Nicole tsy tafilefa androany fa enao koragna teo igny e, ho tetika maraigny e. Izy boka koragnan'i papa tagny igny, olo tsy maty koa tsy amin'ny androny. Ao, efa voavahany enao e, vahao koa Nicole nenakà. Ia, izy tô ndry fatako malakilaky fa mafambory za zany e! Anao edy mitarika entany lifasantsika e! Za kony tsisy raha azoko ono e afambory loatra. Oa Nicole, karaha najanonao fa mana tady io. Ma mbola nisy olo nagnatogno ko ndreo e sao de hitany fogna e. Ha! Karakory! Tsy hisotro toaka angaha elah? Sao dia elah tonga dia re faramparany fa amaregny anie elah tonga dia efa vita momba an'lah e! Oka fô zao ramose a! Akinay amin-jagnahary ny fiainana e! Sady zay tsy mahazaka io toaka io e! Hehe! Zany tô ngiahy toaka vita tamin'ny fandrama tsao tsy hainare zany! Ary akory ko manava iavy ty? Tsia manko a! Mba migaha fa amaregny anie fa dazidaziny ihany e! Ehe, ambilay magnantô fogna zahay ramose oe, tsy maintsy etrehinay fogna andro farany amaregny zany. Bon, kôfa zany zany anaovanareo azy tsy magnino, ambarako mbô hireva anie nareo e, za basy hipody am place-nakahy ary fa tsy magnino zany e. Bonne nuit e! Voavaha mandresy e! Atsika tsy efa handady moa? Ao, Nicole, atsika handady moramora de vahantsika koa namantsika migadra ao de tsika tonde miara milefa agny aby. Ary tegna mamiko ny zala miaramila araiky oe i fa tsisy raha vitany eky eh efa nifotroka ake hum allo eh malakilaky eh malakilaky enao ô. Ao, tsy maty marina olona etsy amin'ny andron'i Zagnahary mitahy. Ô Papa Léopold, Papa Léopold. Ah, ah, akory izay? Za fa misy manokatra varavarana zany e. Ah, oh, Katy. Ao mifohaza nareo fa misy manokatra varavarana zany e. Mifohaza, mifohaza, mifohaza fa tsy haintsika na manakory zany agny. Ma, maty toko zany katsika zay oa. Zahay foana aty fa miboaha malakilaky fa tsisy olona tony atokotany agny. Malakilaky anareo fa aza mitaveravera. Ha, zany e! Ary aiza maramila regny aiza? Mbô miboaha malakilaky eky papa fa aza magnontany miaramila zany eky e! Izy mamo fmitroaka ka. Ô atsika e! Fa Zagnahary mitady sisany. Ao, atsika e! Tonga dia efa lomay asasakalina izy toy, asa na firy aligna izy eo. Atsika e! Ehe, eto eky mitaky ny any avitragna be toy e! Malakilaky ere mô re io tadiavin'ny mpanjaka a! Sao de reny any vola tatô fô. Are io kony tsisy varany mamy maramila re io e! Olo jiaby votrivotry ok anare otry olo tsy miambogno olo fô. Tegna avoto zay mpanjaka vavy fa sao de voatetiky akao e! Ah tsy idirako zagny e! Samy magnavotra aigninazy. Sao de za maharoharo ny aminare ka koa niany tô. O le baba, alou rô tsika efa tsy hamaly eky moa samy miambo rambony tsy ho tapaka zany fô akako magnavotry tegna ary mpanjaka zay tegna malaky mamira marigny. Tsy haiko baka natonga nanagnan'i mamo irô, tsy mba hainà mba toaka sahaza anà. Zany baka baka fa tsy hay hoagny eky moa za hitanà aloha efa ty hilefa satria baka tsika na tsy maintsy azondrany mpanjaka i. Ha! Hilefa? Kena hilefa mandeha aiza? Misy tany hainao aky ambadiky tanagna-tsika tô? Efa aketo de tanindrazagna-nao. Avy ato, azavaintsika tsara am mpanjaka fa hoe mety mitagna ody mahery vaika doko zare mpanjaka de loso ny volotro. Aia olona mpagnasofoko anao mpanjaka vavy e! Aiza re fa avy efa araka. Tsara hanitra ianà mpanjaka. Tsara. Mpa! Izy tô moa raha fa tsy natotremo sezy mintsy. Ary amin'iny mitagna ny meso lava lelany be iny. Hein! Efa hainareo roalahy gn'antony nagnasovako anareo. Ary ino gn'antony mampijery anao aminay aty? Ah eh eh ah ah tsy tsy zany mpanjaka fa za tsy koa maly fagnotoniagna fa ôhatra koa na magnontany. Ka ino aby zany antony navositra an'igny olo regny tamin'igny andro aligna igny? Ah, zao izy mpanjaka, izy zany zahay boka taminy ambiny azy, fa zare igny mpanjaka mety mitagna ody mahery e, satria baka te fô zareo tonga de nanjavogno tsy hita tampoko zareo e. Hum, tandremo latesa vandivandy aminah eo, sa tadiavinareo ampagnasoviko moasy be? Ah, izy koa magnanjany mpanjaka antsôvy moasy be tsika mahita an'iregny raha koragniny. Izy koa mavandy anareo roy, hitan'ny moasy tsika ity, de raika aminareo roalahy misy atao sorona miaraka amin'ny vadiny. Ah, mpanjaka vavy, ndeso aty moasy be, izao de izao. Voaray. Ah! Problème aby ka baba mamo toaka loatra. Aa tsisy resaka toaka zany lesy leretsy ha. Eh eh! Mosy biby ka ho avy e mahita azy. Tsy mila tabataba aminareo roalahy mihitsy aho zao a! Hainareo tsara be magnaratan'olo nilefa agny, itondrasan'olo fokon'olo aty sika, ravagna ity tanàgna ty. Tsara antitra anao mpanjaka. Ah tsara! Zao izy maso be e! Ambarao aminay tsara ny tena marigny, natonga regny olo regny tafilefa. Andraso lahatra sikidy koa zany. Stop mpanjaka, tegna maramila tafitorigna sady nisotro toaka ka tsisy aody indesin'ologno reo. Dikan'izany zany olo regny tsy nagnano aody. Tegna tsy magnano aody ologno regny mpanjaka fa herin'ny tenany no noentin-jareo tamin'ny tanànantsika tao fa zareo tegna fa lasa an-dranomasina jiaby e, efa tsy azo eky. Hono hoa masobe, iza amin'izy roalahy moa zany no tegna diso? Ah! Sarotro mivolagna zany mpanjaka e! Fa toa ihany misy rano hely, rano ambany radaka, lagniny le tsy masaky migiaka toy, igny nagnano diso, zay fa za de mpanjaka e! Zay! Haha! Misaotra anao Mahazo. Mahazo mandeha amin'izay ianao. Zay. Miatrika aminareo roalahy izao. Iza nisotro voalohany amin'ity raha ty? Hitanà mpanjaka, tegna mifona zah mpanjaka eh, zah ny diso amy raha io. Satria baka zah nahaligny tegna tafigiaka toaka, de tafandry baka zah f'ty, ary zah koa fa tafandry, tonga de samy poritsaka zare lôsogno tsisy hitako baka zare f'ty mpanjaka. Zao araka izy an, teneno lasteo vadinao fa atao sorogna nareo roy rapiso de maraigna de maraigna. Ah, ia mpanjaka, fa ambilà môlô mpanjaka zaha hiala nenigny môlô hizaha zareo io, fa zare igny tsy maintsy haiko tany misy zare, satria baka tsy maintsy tavela amy ranomasigny reo fô zare, vary valalologna rô. Ya, tsy magnino fa ampiako izy mpanjaka. Itsakaraka zay ologno losony lefa zay fa izy miraha ôhatra kô tsy hita efa izy novolagnin'ny mpanjaka tegny defa sorona anao miaraka amin'ny vadinao. Zay ariky. Mahazo mandeha amin'izay zany ianareo roalahy fa mila avy eto io olo io ary mila vita sorogna io maray de maraigny. Zay! Voaray mpanjaka. Zao rô izy e! Regninà raha novolagnin'ny mpanjaka igny ta. Tsy haiko enà fô ndraiky fa marary zalahy didimeso aho e! Anà ndraiky izy kô magneky atao soronareo ry ry vadinao anà fô fa raha ôhatra kô mbola tsy tapa-kevitra enà mbola fotoagnan'ny filifahagna rose io e! Ah ia ia, fa zao malôha izy e, atsika zay tonga defa hibalabala antafiagna agny, raha ôhatra atsika avy antafiagna agny tsy hitantsika zare, pe vadiko ralefaso avy agny e, eto za mandigny azy fa zay tegna hilefa, avôto ro e! Ah izy kô raha ôhatra baka re hilefa, za aminjay baka vadian'ny mpanjaka, tsy maintsy ampilifasiko miaraka aminare koa baka, ke zany izy nga e! Ah, koa zany basy izy aleo basy atsika zay ndeha mitafiagna akagny e. De lamban'ny vahiny telo mbola sisasisa tsy may regny, regny tonga defa andesintsika fa hay be reto tsy mahavaky any fisikinagna antsika reto. Bon, aza andaniagna fotoagna ela eky fa tsika e. Eh zalahy eh, agny de ry zay adandriky nine, zay doko afanaty feky zare zay mianakavy regny eh, eh tsy hay ho atao eh. Ma, tegna nampalahelo zah marigny edy kony zareo akagny eh, izy koa mety bebe alô tsika andia mipody antsohihy akagny eh, agny mety amintsika atô fa tsy midoko atô agny. Aha! Za ndraiky tsy ho azo nandeha agnano jaloko Antsohihy agny ry Raissa a! Hein! Ambilà fô tsika midoko atô tokony tanagnanay e! Tatô tany nipitrahanay mbô niriadako fa problème misy tô fô zany zare tsy aky hitanà boka ze tovolahy jiaby mitovitovy zah regny magnano velon-tegna an-dranomasigna eh regny mahavelon-tegna zare ze hitanao io ary izy koa fitaovagna ampiasaindreo edy ô! Hein! Mbô misy amintsika tsy poerapoerany tô Raissa oe! Tsisy raha tokony mampatahotro anao. Ke mbô leran'ino mô tsika tô mbô miakatra Antsohihy akagny? Aha, tsy ela be Raissa, izy koa fa raha ohatra feno glacière tonga dia efa miakatra Antsohihy dia tsika. Zay, i Valy e, tonga dia alatsao andrisa fa tonga tanàgna antsika io e, tonga dia alatsao moramora dia afio amin'ny sisiny ery. Ah tegna tonga marina antsika io koa. Ya. Aza matahotra anao monsieur tena fa tsy lalina ny rano fa tonga dia afaka mivarina ianao a. Ya eh, zany ya moa ary maresaka marigny tanagnanareo tô i. Ma za malôha tegna tsisy lera nendianako an-dranomasina malôha e, izy koa andro magnoragnoragna magnan'io kôfa regniko misy cyclone ma za le ndraiky midoko an-tanagna fogna e, ma fa tsy eky faty. Asa aiza ry Léopold, asa fa tonga amin'ny tanàgna ato. Zany baka le mampiasa loha za. Sao dia mbola mirenireny anaty ala agny zareo. Ah zalahy koa mbola mirenireny anaty ala agny. Tegna indesako tovolahy maro matanjaka malôha eh. Indesiko hitady zareo akagny. Ary mbola azoko onogno lalagna mandeha agny. Moa anareo tegna aza mandeha akagny aloha eh. Ao, ndeso amizay entagna tavitavela akeo eh. Ndeso amizay tsika hiakatra tanagna de agny koa tsika mangalangala ondraha malôha. Mizaha le raha tokony atao manaraka. Moi, zaho anao koa tsisy asa tany Suisse tagny, tegna mbô nipetraka tato za fô mafy tsaratsara asa aminare agnaty rano tô. Eh, ato ndray koa ny Monsieur Etienne tegna tsara aminay aty e. Rivotra aminay aty mbola naturel e. Aminay atoa zany mbola mandry fahalemagna e. Ary hitanao ologno regny magnano samy magnano jalinazy. Kabaka zany malôha tsy jaliagna atoy e. Magnanjany koa vary. Fa ny olana anay aty zany ery pétrole, ery savony, ery menaka, ery tomaty, regny zany tegna raharaha aminay aty. Fa ankoatran'izay ndraiky aa milamindamina tsara mihitsy aminay aty tsisy problème ka. Oa! Ary misokatra koa ny tragnondreo e! Sa vaky? Ha! Tsy novakian'olo tragno io? Ah Léopold marina ka! Satria lambanazy mitapy ry! Efa tô zareo fa tonga. Eh eh, tsara zany. Odette Léopold, zao ve tragno ato? Oy, tsy feon'i Iada. Hey! Iada! Ha! Menakavy eky e! Ah! Tegna isaoragna anà Zagnahary fô mbola velogno Iada. Nanakory tagniny e! Kabary zama oa! Mafy asa aloha anahy taminare zanako, heveriko raha nadiko nereo e. Ah, mifanohitra mihitsy e! Za ndraiky tegna niasa loha taminare tagny satria aho haiko ery tavela tagny mety regny dônko solonay le lintegna e! Ary re eda tsy tokony ambory aminakahy koa raha magnanjany edy satria baka ambarako are tsara be za kofa latsaka andragno hehe tompony e! Zanadrano baka fainareo tsy hahazo eky. Raha nampiasa loha zahay baka sao de reo mbola tavela tagny zahay fa tonga atoy ary anao latsaka tandrazana nanakôry mô le taona ato ihagny. Ohoh le taonare ta tegna mora reraka eh tsisy lazonady reraka impiry reraka kony ambabiagna ko ambabiagna isaka tegna igny tam farany nazony crampe eky le ton eh. Za io kony tsy haiko mbô angataka aminare mbô tokony mandeha mody antsoy hagny zahay fa za boka mavoso de mbola andehanan'olo dia regny tô tsika. Satria baka kara mbola azoko menimeny fa tendanakahy nakalagna anjareo tam kakazo te hiambigny meso andeha am tendanahy fokony e. Ehe, tsy fankahitagna koa resaka amboriagna zany edy edy e, satria kony e, nafofokegnanakahy kony le niboaka maromaro tsy toy zay le nampidirigna e, satria baka tendanay ndraiky ravinantonare zany niaraka nakalagna an'i ry zalahy tamin'ny kakazo gedaboe igny, na kakazo kony tsy avoan'kere ada ndraiky niny zama afa mahimbolin'olo ebe. Zay dako hiady ndraiky niny izy ka raha ôhatra tsy nirahin'ny mpanjakana indray nampisehiny zay he! Vita e! Ohatry zay. Ke noho izany hiady manomboko zeo eo, ko raha ôhatra hagnanifo ao, fisehigna tegna atako voalohan-draharaha e! Ifo atako voalohany zay vao za magnano raha hafa. Aloha ka za hihinam-bary mandeha miseky zaho, aloha ka hoandry mandeha miseky, mbola vômagna mbola mandeha miseky fogna zaho. Eh ngiahy tô zalahy tsy haiko eky raha atako anah io e! Nanjary fisehigna raharaha aminao. Zao izy e, hagnano fety antsika satria zavatra maravoravo anakiroa moa hita akeo. Nony vady vao avy eo antsika afaka mijaly. De hagnano fety antsika de za saika hagniraka anao valy e, ndehana mandeha ma- ndehana anao mandeha mangala omby akidrany akagny malôha. Taom tovolahy marikidrikitry jiaby aminareo arô i mangala omby aroa anare de hanao fety atsika manomboka maray. Zay anaovantsika izy. Ya, tsara zany. Avy eo koa mitondra masikita mody koa zamban-jaza refa vita fety. Ya, eh eh, misaotra re mialoha amin'izany fagnomanagna voan-dalagna andesigny mody zany fa ary za koa tsy za re miasa ake fa zay olo matanjaka be antegna moa fa an-tanàgna tsy maintsy hagnampy amin'ny asa satria ravoravo ô satria o zanakantegna nandeha nanambady ary antegna mpagnatriatry e koa tsy maty fo aman'aigny koa tonga soamantsara amin'ny tanàgna misy ereo avy ake koa ambarako are mety mbola haritriaritry zah e koa mbola mikorontagna fô toetr'andro io zah tsy himpody akagny fô Mandigny radio vôlagna hoe azo andianagna ranomasigny zay vô manjary mody eh. Eh tegna ialatsiny ny amizigny Etienne, zahay mitsy nagnano bodongerogno tsy nagnaraka koragnanjareo tam radio tagny, ke refa milamindamigny marigny toetrandro dia hay be tsy maintsy maromaro koa lakagna mandeha makatra antsoegny minday lako dia amin'igny anao mandeha sady mandeha koa moa vedette aminay akeo amizay dia mba miondragna vedette amizay fa tsy lakagna tsony ny andehanana amizay. Ma, igny za vo tampoegnina hely eh! Tegna marigny. Ô pelapelaka! Nalefanao hoe moa vaiavy fa nalefanao loha? Aza reboka tonga de fa niraky miondrogna lakina hely igny anare ndalo avy zay fa tsy omby atsika fa atsika hiaka amin'ny lakina araiky avy afara tô atsika magnaraka avy afara ary hainà de amin'ny lakina hely koa atsika efatra fô izy tsy tonga anio eh mazany madame roa re nalefako agny aloha akagny atsika roa lahy aminjay avy afara. Ke atsika moa tegna hilefa marigny tapelapelaka rô. Ka le problème ne pelaka atsika tsy mbô misy havagna antany hafa am nosy hafa efa nosin-doza eto edy tanindrazana antsika eto misy havagna antsika. Tssy le zalahy to koa atsika nga tsy maintsy mamaky tany satria baka atsika tsy koa tsy hipody akagny maty e fa atsika avy akagny tsy atatsika reo fitenitsika igny fô tsode haindreo e. Mba! Zany feon'anjombo e! Avy rô sariry rô tsika e! Mba! He he maty atsika zagnahary alou rô tsika e fa tsy jijy tamagna eky. Mba! Rekiko rô ndry zato kapelaka e! Oa le kely e tonga de tapaho agny tady io e! Oa! Mba! Mba ny souffleko ne! Mikinkigny aby souffleko agny. Ary vehivavy madiniky regny namban'ny mpanjaka no tsy avy agny masaky magnenogneno aby mitilintily. Fa zao rô izy e, atsika toa boka famboriagna, atsika rô samy miveo e, beka malakilaky. Ehe, na tsara atsika toa ndrendreka commence magnivonivo, godantsika boka zareo niany kofa mahita tazagna atsika be. Ary madame tsika reo rô fa lavitra e, afa iny zare mafa tsy hitahita tsinjo, ke tsika rô fa tsy angodagna zareo tonga tafy agny aty moa, atsika rô fa andefa ke. Ehe, zare nge tsy maintsy godantsika fô, zare tsy raha misy lakana andenindregna atsika, sady mirasa bôlagna koa atsika be, bye bye e. Zay! Be lalagna zao. Aiza reo aia? Tegna fagnivon-drano zare mpanjaka e, za mizaha zare ndre, ary tsy vadin-jare koa igny efa lavitry aloha ka igny. Eh! Miveregna aty malaky nareo roalahy! Hehe! Zao izy mpanjaka a! Lagnilagn'izay daoko hasa vitanay e! Sady zahay ko moa efa tsy tia foaty ary zay ko tatitranare he be tsy maintsy maty! Ke veloma e! Ya! Naka daoko mitovitovy koa mpanjaka e! Satria baka zahay tegna fa tsy topody akagny! Ary ave koa fomban-drazagna antsika ndraiky mpanjaka Mahazo matoky enah fô i tsy adignako satria baka andro araiky agny zah mety mbola hipody atoa fô. Vadiko zany ianareo roy raha azoko tsara. Vatragneo ato agnatin'ireny ato agn'olo. Eh kitavo isy misy safazy igny aby. Aohna hena isna fe ehas. Hay! Tovolahy jiaby! Allez! Misaoty agnaty rano ary manavotra an'zareo roalahy! Aiza tratrarinareo roalahy androany? Atsika papain! Zavjeza ry tegna havoana! Aiza ko magnanjango ka re tsy andeha takatra antsika fa zao izy tsisy magnano mora reraka mivelakagna. Oa mpanjaka, tsy hifoatekagny eky lalahy jiaby nalefana nandeha nagnindry zareo andrano akagny. Hilomagno tsisy lakagna igny boka tsy takatranjare mora hagnindry fogna e. Kô zaha ana mpanjaka, ambela fô le ôlo ro nilefa regny. Ampodiany fô namantsika aby regny. Mangina anao! Fa izaho koa raha ambarako anao a! Rehefa tsy azo zareo roa igny, anao koa atao solon'izy igny sorogna satria anao naman zareo igny. Oa! Za moa nagnino anah mpanjaka za kony magnome hevitra enah ok oe nanjary nagnanjany ndraiky. Tsisy an'izany! Rehefa zay a de zay! Tsy maintsy tapaigna koa lohanao Mandeha mandimby anzareo atao sorogna ary amin'ny raha ary. Raha tsy zany, maty tanàgna tsika ty. Ma maty classe za eh! Nefa za kôhy nefa mbola takatra anjare fô zare raha maro areke tsisy lakagna lakagna jiaby ndesin'ôlo ilefa berzaminy tsy mahay milomagno eh efa tondrokandrônahy feky izy tô eh nanjary za mpiambintignan'ôlo maro aby regny eh Ma nampalahelo zah eky e, nanjary zah no mpiambintina. Ao, izy koa tsy tratra regny, tonga de fatory mpanjaka vavy io a, tonga de izy solon'ny zalahy roalahy regny. Avy eo tsika magnano fety satria mila an'io tanàgnantsika io. Zay! Oa mpanjaka, ke za ze vononare ambilanare lazaho maty laza zagnahary e, ambilanare lazaho oay e. Asa lah, olo avy aiza koa moa milakagna madiniky reto zalahy? Araiky lakagna raiky kely io misy ry zalahy roalahy, avy raiky misy vaiavy roa. Ha! Raha olo avy aiza? Reto dônko mety olo mijongojongo amy sisiny regny fogna de fefika amy tanagnanay atoy. Ehe, tsy magnino. Ouii! Maresaka reo tanagna tobiantsika toa e! Aa tonga defa gaty fa tsika mizara tragno ipetrahagna e! Aleo tonga defa terre hono ingahy manasa ratorato reo amin'ny raha reo tonga defa ataontsika reo ataontsika namagna vao nalôhany e reo taritantsika azy. Bon, terre basenty e! Ha! Karakôry ma zandry? Moh! Moh! Maty antsika tô! Vonjenareo ologno ao! Moh! Calme lesy lahy e, cal calme, calme, calme lesy e, zay ko anie mbola nilefa avy tagny e. Haa! Andraso ve moa mbola tsy mahazo mihetsika e nareo ry lahy e! Andraso aloha zany de miantso olona fa he! Antenao fekafeka be loha! Ma! Ha! Tsy ndraiky valin-jare mijika raha natantsika zare tagny ra! Aa! Tonga de fa eretigna fô ze raha mandalo eo e! Sady zare mety tsy hagnano zany. Atoa nefa olo mahalala atoa fa tsy ologno laborosy ho tsikatikata agny e! Ao he! Ry zare iada ndraiky zany e! Ry zare milakagna reo! Mbola titikitiky kely zalahy fokony e! Ha! Raha agnino tô zalahy? Tadidinareo boka zahay tagny igny. Agnaraka zahay atoy, makara an-tanety re zavanareo azy. Nampinaninareo drakaka manta zahay tagny. Avy eo lako manta. Magnomagna tsara be nareo, makara tô nareo e! Ia ramose a, tegna magnano azafady aminare zaho e, tegna magnano azafady aminare zahay jiaby fô zay hivy tagny tegna mbô nilefa ary zahy tegna tsy nizahanare fô raha tagny boka re kôfa nilefa tsy maintsy zay rolahy soloagna azy de nilefa otranare io koa zahay io e. Hay! Zay zany no tena marina? Hein! Makara tanety anareo. Ary va hevero reo azovy? Ia, zire roa re tegna madame-nay roa e. Otra tena lambako skill io a, kinaniko elah niany, ela ny nanaovanlah azy. Oka moa lesy ramose a! Azafady moa tena manazafady, raha ohatra ny lekôla mba ndesinay eto tsy possible satria lamba mahamegnamengnatra be ne igny e! Ke voatery ane tsy maintsy lambanare tavela tagny refa ny skinay io mba hazakanay tagnanagnanare toy e! Tegna mifona aminare zahay oe! Ary zay tegna hiôva hagnaraka fombanare. Avezy regny tsy raha sitraponay fa hirika mpanjaka e! Zao izy, amin'ny maha président fokontany ny tegnako amin'ny tany misy zahay aketo baka ivolagnako eto. Anare malôha amenay trano manokagna anare. Fa koa misy raha tsy manjarinjary amin'ny tanagnanay ity. Ary eo anaty ala avy agny regny tsy madigny zahay eto, maro zahay eto. Zay zay, makara tanety anareo. Eh eh ah! Tegna misaotra betsaka tamin'ny fandraisagna eh! Ouii! Mandra-pahitanay fa hoe olo vao miova nareo, zay vao ambelanay misaoma ranomasigny, mandeha magnarato, magnano velon-tegna ohatra olo jiaby. Fa mandra-pahatsendriky malôha, tsy mila miboaboaka amy tragno hely amezanay anareo akao anareo. Zahay ndraiky tsy hanome raha manta na hoe raha tsy manjary anareo fa amenay hanigny masaka fihinagnanay etoa nareo. Hum, zany aky! Aa ary ino moa raha fohaninareo toa tsy hainay boka zany niany. Anareo zany ranama loatra tsy nihinam-bary a! Vary no haninay aty koa tsy fantatranareo zany. Hum moa vary aky zany rô tsy hentsika raha magnanjany e! Ya! Hoaninay fogna zany kôfa manjary hoanigny e! Kabary e! Eh eh, tsisy kabary ranabave, tonga e avy nagnatrignatry, tegna nahita raha tagny eh, koa nanjary nata film afa nindesiko tatô CD nazy. Mama matseky voatety koa ny zahay tagny eh! Tonga tam tanagnan'olo dibe zay! Ma! Wala! Zany eky e! Ke manakôry eky zany? Ma za mama tegna fa tsy mipody akagny eky e! Aleo za hipetraka aminao aketo fogna. Wala! Zany agny mora tanagnan'olo di. Eh eh! Tsisy zany izy tany iny fa hitanà zany le problème zay igny zay ndesiny tsikony cyclone igny tonga de fefiky tamin'ny nosin-dôza zay. Tegny tamizay boka zay za hevitra e, na avy tarô igny ehe somakondraha koa raha hitatao eh, olo dy reriky tsisy misikigny ry zalahy, takandre zay io igny. Zidako Zagnahary tsy tia ny ratsy ke hehe, mbola voahavotro aby zay jiaby samby navotro tegnanazy e, tafilefa. Ehe, tsôtsy koa dia na tsy tagny ranabavy fa fisikinagna moa natà zahay ze zany, ehe. Tegna raharaha koa mbola misy raha magnanjagny fa tany misy ary zanak'anah ndraiky tegna tsara tanam be ary tegna misy ologno maro misy vola hologno eh satria o misy lako akagny tady volanjareo na zah io nanampagniriagna tsokihy doko akagny fa kanefa moa atô tady volantegna atô tanimbarintegna jiaby tany iasagna eh tsy maintsy nody antegna oa sika dignako agnatin'ny gony tô iagny masikita ndesigny aminah voandalagna avy tagny ranabavy eh. Tagny moa zahay igny nagnano ravoravo, fety roa tonta, amo eh nahazo vadiagna zanakazareo, avy ake koa ravoravo tsy maty fo aman'aigny koa amy raha jiaby nahazo tam nandritra ny lalagna regny ehe, tegna tsy nahamegnatra zare loha ny fahatongavanay tagny satria namono amby roa lahy te zareo. Eh, tsara baka zany e, mbô tsy naty fo aman'aigna nareo avy tagny. Ke manakôry amizay nareo mizeke? Manakôry, aiza lagniny dia? Ia, za mô fa tonga an-tanàgna, tsy maintsy hamonjy velon-tegnan-tegna fakigny. Re a ravinanto re mô zare avy avy agny, de nivarotro lako dian-jareo, satria mbô fa hitan-jare koa couleur-ndraha toy, lafo lako. Ke maro lako indesin-jare io akay o, agnaty glacière lehe legny regny agny, avy ake koa misy agnaty garaba koa lehe maigny aka. Zay koa izy fa za io andeha za fa ty ho androandry an-tragno koa fa ela dia tagny e reraka. Ia ndà mandrimandry eh, tsy magnino zany ranadahy eh, amy magnaraka koa. Ndà mba aloha na Léopold mandeha mivarotry lako eh, fa za io ho androandry amin'ny ery mama akato fa za io kony tokony fa tsy mipody akagny mintsy. Tsy azoko mihitsy ena zany Raissa o! Ankony tegna tragnontsika aminazy toy e! Fa de antsika toa raha olo mba nitady vôla fogna. Hum, atsika roa fô ndeha hipody andeha akagny, atsika koa fefiky ny rivotro avy akagny avy ake atsika avy tonga am place akagny magnankôry eky koa. Ah! Regny tegna fa cyclone nafy be zay anie mba fa tsy de mafy izy e! Sady le efa hainà boka le olo dia mpanambotrambotro antsika tamizigny e! Ava mipetraka amintsika roe! Ava milamigny zany e! Fa tsisy raha tokony handeha hanambotro antsika eky agnaty ala io agny. Oa! Zahavo Raissa! Za tô tsy magneky anah idoko tô eh! Andà raha vadinah i! Mbarina môramôra boka fitadiavam-bôla i! Afa magnan'io edy mamelon-tegna zany. Ya e, tsy magnino aho, ndà basy e! Fa za Léopold anah ko mbola mandeha miakatra tô am magnaraka za tegna fa tsy andeha tô eky e! Allez za idoko akagny fogna. Hein! Tsy azoko anie zany Raissa ô! Ke zaza raiky zany tavandrinah ho batabata minday laka io atao miaraka fogna atsika! Hein! Bon zahay toko nini tipaka e! Handeha zahay fô Amin'ny magnaraka fa aleo tsy karaisa hoe antsika tô hiaraka ko andeha bazary agny hivarotro raha toy agny. Izy ko takatra ndry matsagna zalahy tsy ho lafo edy lako reo edy e. Ya e allo ndah basy tompoko ajaly fa ny aretigna retsy voalohany tsy mety tanterahigny jusqu'am farany.